Rainay any an-danitra. Ahoana izay? F'inona izany? Miantso ahy ve ianao? Aa, aa ka! Tsy miantso anao fa mivavaka. Rainay any an-danitra. Izay, mbola naverinao ihany. F'inona no ataoko teo? Niantso anao hoe Rainay any an-danitra. Inty aho. Fa inona no eritreretinao? Aa, tsisy n'inon'inona ka! Mivavaka aho. Ataoko fa tsy ratsy izany. Tsia, tena tsara aza. Tohizo ny vavakao. Hohamasinina anie ny anaranao. Inona no tianao holazaina amin'izany? Ny tiako tenenina dia hoe. Tsy haiko izay tiako holazaina fa mba vavaka moa ilay izy dia mba atao. Ny anarako dia tsy mitovy amin'ny anarana rehetra fa izaho ilay misy. Tsy tsaroanao ve? Tena mbola tsy nieritreritra an'izay mihitsy aloha hatramin'izay a! Fa. Ho tonga anie ny fanjakanao, ho tanteraka anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaka ny any an-danitra. Inona no ataonao mba hahatongavan'ny fanjakako? Ny tokony hataoko ve? Inona moa no ataoko eo? Sady ataoko angamba tsy ratsy raha ohatra ka mitovy ny fomba fitondranao ny tany sy ny lanitra. Fa mitantana ny fiainanao ve aho? Eny e! Mba miditra am-piangonana ihany ne za e! Noely, Paka, dia zay e! Fa mba mankany aho. Fantatrao ve? F'efa tonga ny fanjakako. Ny fanjakako dia ao amin'ireo izay manara-dia an'ilay Zanako lahitokana. Ho vitanao ve izany? Zao kosa aloha ry Tompo e! Za aloha mbola tsara fanahy lavitra noho ireo olona mamonjy fiangonana isak'alahady ireo. Ahoana moa hoy ianao no hahatanteraka ny sitrapoko, kanefa ny olona izay mangataka azy mihitsy no tsy miaina azy? Ekeko nefa manan'olana aho e, fa tsy olo-masina aho akory. Eny, fantatro izany. Fantatrao? Fantatrao ihany koa ve izany fa tiako dia tiako tokoa ny hanafoana ny fiainako taloha? Izay manakana ahy mba ho afaka tanteraka? Avia, hiara-dia isika, hiara-hiasa, mba hahazoanao ny fandresena. Tsia. Lasa lavitra loatra tsika izany an! Sady mandany fotoana koa. Omeo anay anio ny haninay isan'andro. Mahatoky ahy ve ianao amin'izany? Ie! Tsarovy fa ny vavaka dia tena saro-pady ary mety hampiova anao tanteraka izany. Nefa mbola tsy vita ny vavakao ka tohizo. Tsy vitako intsony e! Fa matahotra ve ianao? Efa fantako ny tianao ambara. Andramo ary aloha dia ho hitanao. Avelao ny fahotanay. Tahaka ny namelanay izay nanao ratsy taminay. Fa i Felana no ao an-tsainao? Zay ary! Efa fantako fa tsy maintsy hiteny an'i Felana indray ianao. Nefa Tompo ô! Nahavita ratsy betsaka tamiko nge izy e! Ary te hamaly faty aminy aho. Ary ny vavakao? Fahazarana ihany ireny! Zay fotsiny! Eny, tsara rehefa tsy mihatsara velatsihy ianao. Hitanao fa tsy mora ny mitondra ny alahelo ao anaty. Sa tsy izay? Ie! Ie, tena tsy mora izany. Fa izao no lazaiko anao a, raha vao mahavita ny valifatiko eo aho, azoazoko tsara mihitsy ny aiko. Tsia, mifanohitra amin'izay tanteraka aza. Jereo izato ianao izay ao anatin'ny alahelo tanteraka, kanefa afaka manova izany rehetrarehetra izany aho. Ianao? Ianao no mahavita? Fa amin'ny fomba ahoana? Avelao ny helok'i Felana, tahaka ny namelako ny helokao. Tsia Tompo ô, tena tsy afaka ny hamela an'i Felana aho, tena tsy vitako izany. Fa inona no nolazainao tamin'ny vavaka izay notononinao teo? Ao fa hiezaka ny hamela ny felana. Fa mba afaka mba miresaka aminy ihany koa ve ianao aloha? Tsy haiko izy raha mba mivavaka aminao isa-maraina. Tsy izany mihitsy no hahasakana ahy fa farano aloha ny vavakao. Aza avela ho azon'ny fitaoman-dratsy izahay, fa manafaha anay amin'ny ratsy. Izay mihitsy no ataoko, kanefa ianao kosa, alaviro ny ratsy. Ary mianara miaina ao amin'ny fitiavako. Fa aminao irery ihany no mitoetra amin'ny taona mifandimby ny haja sy ny hery ary ny voninahitra. Hombanao hatrany anie ny fahasoavako sy ny fiadanako. Amen.